Ny mpamatsy vola avy any Londres izay fiaraha-miasan'ny governemanta britanika sy ny governemanta malagasy ka fanohizana ny tetikasan'ny filohan'ny Repoblika amin'ny fanamaivanana sy ny fanamorana ny fahazahoana rano fisotro madio dia hametraka vato fototra an'izany isika amin'ny andro androany. Faharoa ihany koa ho fanentanana anareo vahoakan'ny fokontanin'Andidiana ato anatin'ny kaominin'i Sabotsy-Namehana dia manantitra hatrany ny fanomezana lanja izao tetikasa izao satria sora-bola ngeza be no narotsaky ny kaominina sy narotsaky ny mpamatsy vola amin'ny fanatanterahana ny tetikasa. Raha tsy hiresaka fotsiny aho fa 26 tapitrisa no vola narotsaky ny kaominin'i Sabotsy-Namehana amin'ny fanatanterahana tetikasa ary ny apport hoentin'ny mpamatsy vola dia mbola betsaka noho izay, raha tsy diso aho fa mahatratra amin'ny fanatanterahana satria aza adino ny kaominin'i Sabotsy-Namehana fotsiny no ny fokontanin'Andidiana fotsiny no 18 tapitrisa ny vola arotsaka eto amin'ity tetikasa ity raha ho anareo manokana. Ka ny antso avo atao amin'ny vahoakan'ny Andidiana dia voalohany aloha ny fanajana ny fotodrafitrasa, ny fotodrafitrana ny fotodrafitrasa ary mba haharetan'ny fitantanana ny fotodrafitrasa. Ianareo efa nanaiky fa hividy ny ariary ny litatra rano eto amin'ity toerana ametrahantsika azy ity ka mino izahay ao fiadidiana ny kaominina Sabotsy-Namehana fa azo tombontsoa manokana nareo voalohany amin'ny fihenan'ny valan'aretina, azo tombontsoa nareo faharoa eo amin'ny fahalaviran'ny toerana hakana rano ary ny fahatelo dia ny fanitarantsika izao fotodrafitrasa izao ho amin'ireo faritra anankitelo ato anatin'ny fokontanin'Andidiana eo amin'ny faritra Andranomahitsy, Andalanomby, satria efa apetrakitsika eto Andidiana izy ity. Ka tsy ho lava kabary aho fa ho mariky ny fisaorana an'ny solontenan'ny Wasop eto Madagasikara eh ary hitsangana tsika raha ho fanomezam-boninahitra azy hitehafantsika izy. Azafady mba mitsangàna isika rehetra hiasantsika Andriamatoa Dia manatona ny fankasitrahana ho anareo tonga tsy nahalavitany eto anivon'ity vohitra sy tanàna ity izay ao amin'ny fiadidiana ny kaominin'i Sabotsy Namehana ary maneho ihany koa fisaorana mitafotafo amin'ny fanatanterahana le RN numéro 3 ato anatin'ny kaominin'i Sabotsy Namehana ato anatin'ny distrikan'Antananarivo Avaradrano. Hoe ho vita tsy ho ela ny asa ka mino izahay fa ho avy hitokana an'izany isika amin'ny fomba manetriketrika satria tsy vitan'ny teo aloha. Tsy vitan'ny teo aloha izao tetikasa izao ary tsy vitan'ny mbola ho avy ihany koa tompoko. Mankasitraka tompokolahy. Misaotra indrindra tompoko.